Misy an'ilay zanak'i Monsieur James izay tsy hita. Ilay zanak'ilay talen'ilay orinasa ilay nividianako piesy ve? Izy indrindra. Ka raha ny re sy hita dia hita niaraka tamin'ny fiara nitondra anao nankany amin'ilay société an-drainy io tovolahy io omaly. Ary sao dia mba olona mitovy kosa ny anarany? Ka tsy tian'i papa ange zahay araka aminy e. Raha misy zavatra fantany izany ny momba azy no ataoko tsy mbola miaraka aminy ndry ka. Ary izy ve nefa no tia ndry? Zay koa aloha tsy fantako e. Koa ny papany ary tsy mankasitraka ko Madame Hansoa vao maika hankasitraka an'izany e! Non non non, au contraire, ny reniny mihitsy hono no namporisika anazy dia niteny taminy hoe. Efa nanambady ary kitovona laingo. Zany ve? Zany zavatra zany ka zavatra tsara no ampianarina an-janany? Hum, aleo aloha to dia antsoina. Marary elah androany ry Bolida. Saika hiantso anareo aho fa misy nisy an'le omby amin'ny tandria tato amin'ny gazety. Ah, vao hitako vao zao mihitsy, vao hitako vao zao mihitsy dia izay no nantsoiko anareo. Ah, tsy za fa ohatran'ny hitanao nisy gazety, gazety saika nampiasaiko tao amin'ny WC teo dia ohatran'ny nisy vaovao nahaliana be anah tamiko tato. Dia maninona? Hum! Ka nilaiko ilay gazetiko. Dia tsy mifitra izany ialahy io? Handre kaky io. Box a! Mafy ange ny zavatra iainako tao an-tranonay e! Tena tsy mora. Ilay renikeliko tena tsy tia anah mihitsy izy. Hatramin'ny hoe misaboty anah ary nge ataony e! Manao zavatra hoe manaratsy anah ao an-trano vitany daholo daholo izany. Fa merci beaucoup Kim Box a! Tena misaotra ndray fa betsaka loatra ny zavatra nataon-dry teo amin'ny fiainako. Aa ka ny antony nanatsoaka anao dia izao, tonga dia foano daholo mihitsy izay rendez-vous-ko rehetra rehetra ny andro ny androany sy ny rahampitso. Aa tena misy zavatra tena mampikorontana grave be mihitsy akia. Dia aleo mihitsy aloha handamina ny fiainako rehetra, tena handamina ny fiainako tsara. Za ange lesy tsy nino e. Fa fantatro ary fantatro fa tsy nahavita an'izany ialahy. Anay? An? Nga moa tsy zany le tena anarana? Fa taiza no tiana hain'olona an'izany? Teny amin'ny rehetra teny lesy e. Tsy hita teo? Fa lamba taiza? Mba nangatangataka nandeha naka rivotra kely lesy e. Hay nandeha naka rivotra? Sa nampandosirina? Tena hoe nandra mihitsy ny fahitan'isany anay. Inona ary e? Inona inona no tian'lah ataoko an? Inona no tian'lah hoe zavatra ho ataoko an? Mba hampiverina ny finamanantsika sy ialahy. Raha zavatra tiako atao lesy tsy ho vitan'lah Ben a. Vao mijinja ialahy dia tsy maintsy mamafy. Ratoky a! Sao kosa dia hoe mamafy aloha vao mijinja. Ny amin'ny momba an'inona kely? Miasa be ho any saiko momba an'iny détective iny. Olo mianto a! Bandy be dia be ireo ve ki dia iny olona anankiray iny mampiasa sain-dry ohatr'izao? From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy hainao. Fikiriko mafisolasy anao. Lasa adala eto aho angamba e. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ihany za no love. Love, baby, I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Salut lah. Salut. Manahoana ihany ry tovolahy? Fa tsy dia manana saina fa mety mivalana fotsiny angamba efa nidiran'ny rivotra manko. Dia impiry mivalana izany ialahy ilay omaly iny? Indray mandeha ihany. Tamin'ilay tsy. Aa, aza aza miteniteny an'izany fa sao dia misy maheno mihitsy tompoko. Ka be lapa iny ary no teneniko teo e! Aa ka tsy tiako resahana fotsiny fa sao dia misy maheno eo ny farany. Tamin'ilay tsy niasa ange saika teneniko teo e! Saika hiteniteny foana indray ianao dia mody ovainao fotsiny indray. Ary ialahy hoa toa falifaly vao maraina e! Foana mihitsy moa tsy ho falifaly e! Manana namana mampifalifaly ohatranareo izao. Tsia, aza mandainga eo e! Zara hatramin'ny omaly teo ialahy tsy falifaly ohatr'izao izany. Za koa misy ange narary kibo omaly e! Aza mifampivarotra saka be loha eo e! Lazaina fa mody vazaha mahafalifaly e zao e nefa mbola misy zavatra hafa mihitsy ao. Inona indray zao zany? Asa! Iza moa aiza moa no ahalalako izay ataonao any? Velona namana akia zay sy bolida. Aiza koa? Marina ve izany? Ie. Sao dia mody mpinamana mpinamana nefa kobay akelika ihany. Anao koa zany efa hoe efa miverina mpinamana hoa zay sy bolida. Tsara kosa izany. Misaotra izany aiza indray moa? Zanako ange e. Bro, bro, bro. Taiko. Ahoana ty? Ino koa anao? Elah miantso anao vao maraina tsy haiko hoe inona inona zavatra ilaina maraina be vao miposaka ny masoandro dia tonga avy any ianao. Ya, ka ny tany vaovao amin'lah ty mihitsy zay. Inona ty vaovao azo kozina amin'lah amin'izao? Elah ohatran'ny tsika niresaka iny e, ohatran'ny hoe nankany amin'ny tonton James elah. Dia nanao ahoana? Hay ve? Tany ah? Ouais. Za raha niandry an'i Lery ela be tao. Dia tsy nahita anazy ve? Nahita anazy aho ka. Niresaka izay. Eny e, niresaka nareo dia nanao ahoana, inona? Ohatran'ny latsaham-baratra ange izy niteneniko an'iny e. Taitra be tena tsy nampoiziny mihitsy. Efa vita ny asan'lah e, zay nge ny important e. Vitan'lah ny mission-ko. Tsy maintsy noteneniko lesy iny fa na dia matahotra ny amin'ny fiverenany any Sinoa any ary aho dia sao maninona e. Eo tsika mahita izy. Tena nanganohano mihitsy ange lesy izy niresaka tamiko e. Tena tsy nampoiziny, tena hoe henjana e. Efa afaka ialahy zany ko. Mifalia amin'izay e. Tena marina lesy, nahavesatra tamiko ny nitazona an'iny resaka iny e. Izay ny essentiel hoa, efa vitan'lah ilay izy dia tokony ho afaka amin'izay ialahy zao sao malalaka. Sa ahoana ozy ialahy? Tena marina. Fa ohatran'ny hitako ihany hoe tsy dia nampoiziny loatra ilay izy e. Fa le vadiny koa nge lesy tena grave e! Le madama. Izy ara lesy tena tsy nino mihitsy ny niteneniko an'izany dia hozy izy hoe iny vadiko iny ve dia nahavita nanao an'izany hozy izy mantsy anah. Fitiavana ve no mahatonga an'izany? Eny e, matoky ny vadiny izy manko. Fa i tonton James koa nefa ohatran'ny hoe voalangolangon'i madama iny e! Zay no fahitako azy koa. Sady i madama iny ohatran'ny fetsy be zany a! Tena henjana lesy iny raha hitsara velatsihy e! Tena marina e! Izy ara zany nitenin'i tonton James tamiko ara hoe lazain'i tonton James fa tsy matory mihitsy hono izy amin'ny alina hatramin'izay tsy nahitany anay izay. Aha! Zany zao an! Voan'izany teny zany zao tonton James an! Tonga dia matoky be, tonga dia hoe malemy be. Nefa ohatran'ny hoe hafetsena e! Zay. Ka inona ara dia tavinao ataony eo e? Vao lasa ve zany anay dia hifaly izy amin'lah? Tsy maintsy mba mody malahelo izy, tsy maintsy manao cinéma lesy e! Hum! Ary tena actrice favori mihitsy nen'lah zany raha zany ko! Zay lesy ny azy e! Avelao izy ho any fa efa zay moa ny fanambadian'i tonton James akia moa no azontsika atao amin'izany. Eny e! Fa za aloha mankasitraka an'lah e! Vitan'lah mission dia mafy elah e! Bolida. Dry. Inona akia ity mampidonadona ity ry Lohana? Toa mandrevirevy fotsiny ndry izany. Ohatran'ny lasa saina ho'a za ry maman Miando a. Maninona ndry indray Miando e? Humm, tsy azoko mihitsy izy e. Inona ilay olana? Ka tamin'ny voalohany izy ohatran'ny tsy falifaly amin'ny fiarahanay sy anay izany. Dia inona nahatonga an'izany? Tsy haiko mihitsy ry maman a! Tsy tian'ny zaobaviny angamba izaho e! Raha ny maha zaobaviny an-dry moa tsy itiavany an-dry, mety efa izy mihitsy koa ange no te hiaraka amin'ny anay e! Fa te hiaraka ahoana ry maman a? Fa angaha moa tsy mpianadahy i Miandry sy anay e? Mbola tsy an-dry marina izy sy ny mamany iny an! Na izany maha anabaviny any anay izany ary ange mbola fanontaniana mipetraka be e! Nefa ange i anay hatramin'izay ry maman a, mitondra an'i Miandry ohatry ny tena anabaviny mihitsy e! Ka anay izany akia fa tsy izy a! Ny azy hafa mihitsy ny ao amin'ny sainy. Reny ary izy moa tsy matahotra mihitsy miteny hoe naolany anaiko. Fa i maman koa izany tsy mino hoe tena naolany anay izy e! Raha ny zavatra fantako vitan'iny mamany iny aloha ry Lohanina a! Za tena tsy mino mihitsy hoe nahavita an'izany ianay. Tsy azoko ny tian'i maman lazaina amin'izany. Aza isana saina aloha k'iny amin'izany a! Aleo ny tantara nanambara azy iny e! Na za koa ary ange ry maman tena tsy te hisaina na iray minitra monja ary hoe tena anay ve no nahavita an'izany a! Nefa ange miano tena nihizingizina mihitsy fa hoe tena io ianay no nanao an'ilay izy e! Hum. Mbola tsy fantatry ndry marina moa i mamany iny e! Tsy ampahafirin'ny zavatra efa nataony izany fanendrikendrehana izany. Ka raha fanendrikendrehana izany ve ry maman tsy mampalahelo be anay? Za aloha maman mino mihitsy fa io fanendrikendrehana io no tena nahatonga an'i anay nandeha. Nahatsiaro tena ho voahoso-potaka loatra angambany izy dia aleony nandeha. Izany akia efa ela no mahita hoe mampalahelo ianay e! Fa tsisy azo atao moa fa dia mitazana fotsiny. Ity James tonton James koa moa ity dia tsy azo toroana hevitra. Tsisy olona mahavita manodina ny sainy mihitsy amin'ity vadiny ity. Humm! Dia nefa izao indray koa miaraka amin'i Bolida dia mbola tsy falifaly ihany Miando. Humm! Ary mitovy olon-tiana anie nareo izany. Ka izay mihitsy nge ry maman no mahagaga anah e! Tsy tokony ho faly ary ve izy fa miaraka amin'i Bolida? Dia midika izany fa hoe efa afaka amin'ny anay aho. Inona intsony moa ny hiraharahiana izay anay ihany e! Bolida izao no hita eo e! Ka maninona ary izay olona miaraka amiko foana no tiany e? Maninona no tsy Andy na olon-kafa? Ohatran'ny tsy nahataraiky an-dry amin'ny Andy ihany ny tsy mahataitra azy aminy e! Ko tamin'ny anay mbola teo naninona izy no tsy tara tamin'i Bolida? Fa rehefa miaraka izay izay izy vao tezitra indray. Dia mitovy fitiavana amin-dry mihitsy izy izany ko! Hum, ilay tena mahagaga anah mihitsiny. Sady tsy vitan'izany ange ry maman e! Hum, fa inona koa? Tamin'izaho nijery anazy tany, dia tezitra be izy niteny anah hoe, ho eto any hono Bolida dia tazomy any, aza averina intsony. Ohatran'ny hoe poketra nindramiko izany Bolida dia hoe aza averina intsony hono. Dia niova sahady izany ny heviny ko! Ohatran'ny manana fitiavana tsy tapa-kevitra izy izany. Dia izay ve izany no mahalasa saina an-dry eo? Ka tsy azoko mihitsy izy ry maman a! Ndry koa izany ohatran'ny tsisy atao mihitsy raha izany. Izany ve akia dia atao hampiasa saina? Oui. Oh, Sefo. Ah, Bolida. Salama, Sefo. Ah, salama, Bolida. Mipetrapetraha. Misaotra tompoko. Ahoana, nanahoana ny fivoahanareo tany omaly izay? Lamina ka. Hay, tsara izany tena nilamina an! Slam tsara. Sady ilaina mihitsy koa ange sefo ilay mba mivoaboaka kely ohatr'izay indraindray e. Hay, tsara izany. Fa ahoana hono lesy ry Bolida? Ahoana se sefo? Nisy nahita angamba lesy tsika tamin'ilay nandeha nividy piso iny. Raha ny fieritreretako aloha ohatran'ny ohatran'ny tsy nisy e. Izany, raha ny filazan'ilay detektiva mantsy dia nandà teto amiko teto izy. Dia nilaza izy fa hoe nisy mpiasan'ny papanareo hono nahita an'lah tao anaty fiara tao. Dia nijanona teo amin'ilay parking ny fividianana pièces io. Tena mety vololona izany mahafantatra anah ve raha izany? Hay ve izany tena papan'lah tokoa izany ilay Monsieur James a? Eny tompoko. Fa tena miala tsiny aho sefo fa somary adinoko ny lazanao an'izay tamin'ny omaly. Tsy izany mantsy lesy fa ohatran'ny gagagaga ihany ahako satria hitako hoe tena hain'la tsara daholo ny kalitao an'ny pièce de temps novidiana tao. Kay izany lahy le fils e! Izany hoe ao anatin'ilay société Razanakote fils izany. Dia eto aho manontany tena hoe efa mba tsy nanafina n'inon'inona tamin'i Lery ihany aho dia maninona ary hatramin'izao mbola misy zavatra afeniny amiko foana? Tena miala tsiny aho sefo a! Miala tsiny tsy dia tena izay loatra ny tanjoko fa tsy dia tena hoe te hanafina loatra aho fa niheveriko hoe détail kely tsy dia tena ilaina ilay izy. Sady tsy dia tiako hiova loatra koa ny fomba fijerinao anahy sefo hoe fantatrao izany e! Tsy tiako hoe ilay fifandraisana fifandraisantsika ato am-piasana mihitsy no miova. Dia izay ny antony. Ka raha ny zava-misy aloha izany hatreto dia mety mbola hiverina ilay détective. Nefa amin'izay fotoana izay mety amin'ny fotoana tsy ampoizina ny hiverenany ka tsy tiako hoe ho tratrany eto ialahy. Fa ny angatahako amin'lah fotsiny ry Tsabolita dia izao an, aoka mba tsy ho tafiditra mihitsy hoe miray complice amin'lah amin'io zavatra io mihitsy izahay an. Aza manahy ianao sefo a. Aza matahotra amin'izany ianao fa raha izay soa vitanao tamiko izay an, tsy hahavita hamadika anao mandrakizay mihitsy aho. Raha sitrapoko ary ange tena hoe tiako hiala tanteraka anatin'izany problème izany mihitsy ny olona rehetra ato am-piasana e, satria olako anah irery ilay izy dia tokony za irery no tafiditra fa tsy tokony tafiditra amin'izany mihitsy ny ato am-piasana. Azo matoky anah ianao sefo a. Tena zay mihitsy lesy fa tsy fa tsy hitan'lah ihany fa raha ohatra ka tafiditra eo vao raha mpiray tsikombakomba amin'ny zany zay de ohatran'ny hoe nanafina an'lah jiaby de ohatran'ny tsy mety ihany le izy ry Bolida. Aza manala amin'izany ianao sefo, matokisa anao anah fa tsy hivadi-pitokisana aminao aho. Tsy hanao an'izay hampifampisaringotra anareo amin'izany olako izany mihitsy ny ahy. Zay fa dia mahazo matoky an'lah zany Bolida amin'izay resaka izay? Tena mahazo mandry von'ny vato ianao sefo. Mahazo matoky anah ianao fa tsy hipoitra izay olana izay. Ok lesy a, mahafinaritra izany arany. Mankasitraka sefo. Ndao misaotra lesy Bolida. Eny ary tompoko. Ndao Bolida. Bonjour Miantsa. Bonjour. Inona ny vaovao an-dry e? Tsy hitako izay ambara. Tsy hitan-dry ahoana izay ambara? Be dia be izany ilay vaovao sa tena hoe tsy misy mihitsy e? Sady ohatran'ny marimarika endrika izany. Ohatran'ny misy dia ohatran'ny tsy misy. Tsy azoko. Nareo zao ohatran'ny hoe manana vaovao ka. Inona hono akia izany vaovao momba anay izany? Ka fantatray foana koa anie na dia hoe afeninareo ara ilay izy e. Fa inona indray izany zavatra nafenina tamin-dry? Hoe miaraka nareo sy Lohanina ko. Tsy dia tena hoe nafeninay loatra fa tsy noteneninay fotsiny. Fa sao dia averinareo fa hoe vendrana mihitsy ary aho. Inona no hoe nafenina dia inona no tsy notenenina? Sao mitovy ihany izany? Tssy, hay ve tsy vaovao akia izany fa efa elaela ihany ange izay. Jereza ny iziko, efa ela hono nefa izay ary vao haingana no nahalala an'izany. Sady nareo koa ve tsy mahita vehivavy ankoatra an'i Lohanina e? Fa inona izany no mampatonga an-dry miteny an'izany e? Ka teo izao ianay, Lohanina niarahany dia izao efa lasa ianay mbola izy ihany niarahan'ny lako. Tsy azoko mihitsy. Fa inona izany ny problème an-dry amin'i Lohanina e? Tsy azoko. Humm. Ka tsy Lohanina koa nge ny ananako problème e. Fa nareo mihitsy. Inona izany ny zavatra ananan'i Lohanina nefa tsy ananako e? Tena tsy mazava amiko mihitsy izany. Fa za koa ve invisible e? Fa maninona zany nareo tsisy miaraka amiko fa lohanina foana ny iarahanareo? Fa nga ndry te hiaraka amiko? Na elah na ianaiko. Fa nga moa ndry mahazo miaraka amin'ny anay e? Eny e, fa efa tsy mety koa izany na i anay aza izao efa niaraka tamin'i Lohana dia efa tsy eo intsony izy. Dia izao ialahy efa miaraka amin'i Lohana indray koa nefa efa tsy eo intsony koa i anay dia ialahy indray izany no miaraka aminy. Zay ve azafady akia, aza mba aza manana alahelo moa za e. Hum. Sady za koa anie efa tsy manana alahelo amin'izany intsony e. Tsy mampaninona anah izany fa efa misy olona tiako koa any. F'efa misy miaraka amin-dry izany? Fa ahoana? Te hiaraka amiko nga elah? Aa, mba manontany fotsiny moa ako. Hay ve? Mbola tsy miaraka izay ka. Fa ahoana fotsiny izany? Mbola mampifilafila indray? Hatreto aloha ilay fampifilafilana tsy avy aty amiko e. Tss, azafady akia Miando a, azafady tsy nahita an-dry. Any e? Mpinamana ihany izany tsika? Mpinamana tsika ka. Oay! Maninona aty koa ireny? Dia nefa inona no tokony hatahorako an'izany fa za nga nanao ratsy? Nefa ange indraindray ohatry ny resaka kitondrotondron'olona fotsiny dia fisamborana anao e! Dia nefa zareo rehefa misambotra koa dia tsy milamina izany fa mi-brutaliser foana. Dia rehefa marary sy maratra ndry vao mahita marina hoe tsy manan-tsiny ndry. Aa ka, aleo arahako ireny. Efa milamina angamba izao raharaha tseritreritra izao dia tena mba hanao fetifety kely tsika. Eny tokoa, adinoko nataonao fa taiza mbola tiana sy bolida omaly? Ny zavatra nampanirahako azy tamiko izay re a! Gaga ihany aho mantsy nanontany an'i Sahoby dia izy koa tsy nahalalako. Ohatran'ny tsy dia fombanao loatra mantsy izany manao zavatra tampotampoka izany, firy taona izay no nahalalako anao. Ka fomba atao aloha ange ry Chérie efa tsy tokony hiverina amin'izao intsony e! Ny ahy indray tsy izany ny zavatra hitako fa hatramin'ny nisian'ity Bolly ity mihitsy no nampiova zavatra maro. Mety hoe tena fifandrifoan-javatra fotsiny angamba izany ry fa dia aiza koa dia hoe ny fisiany tato no nampiova ny zavatra rehetra tato. Manahy mafy mihitsy aho mantsy amin'io bolida bolida io. F'inona mampanahy anao amin'ny bolida e? Sao dia mampidi-kizo antsika ny fisiany ato. Taiza ianao no nahita hoe samy mpiasa no tsy mifampiteny? Sady izy en question mihitsy anie no tsy mifampiteny amin'ny mpiasa mitovy aminy e! I tokony hampiditra azy mihitsy ara ny tsy hifampitenenana. Ah! Mety mba fomban-javatra ihany re izany e! Ianao moa dia moramoraina daholo ny zavatrako. Tsy fiainana efa sarotra ity ve dia mbola angalana lagy ihany? Eny e, tsy diso izany fa saingy mba mila manao analyse koa anie indraindray e! Ka ilay fanaovanao analyse io mihitsy ange no mahatapaka lalan-dra e! Dia avela fotsiny amin'izao izany izao rehetrarehetra izao e! Angaha tsy hainao ilay hira hoe avelao ho avy izay ho avy e? Eny aroko. Ny anah dia alatsako fotsiny le hoe GR le efa nolazaiko. Ianao koa nge dia efa alefanao lavitra mihitsy ny sainao e. Tsy averinao fa zarako aho raha ve tsy miasa saina e. Fa saingy izay vehivavy mihitsy angamba no efa natao amin'izay. Ka izay angamba mahatonga ilé mahatonga ny vehivavy sy lehilahy nataon'Andriamanitra tsy fameno. Fantatrao izany ko inona no tena nanao anah hoe miasa saina amin'ny tsy antony? Ka le tsy iasanao saina mihitsy ange mahatonga anahako hanao an'izany mba tsy hampiasa ny lohanao e. Fa hay moa zany mety reglena koa ny zavatra nataon'Andriamanitra? Afaka reglena zany. Eh, salama nareo. Fa misy inona? Ao. Oh, fa misy inona? Maraina ianao izany? Tena tsy nahita tory mihitsy aho dia tena aleoko nidina maraina niasa aloha e. Zavatra ohatr'izany anie efa nahiko e, izay nefa ny antony nahatonga anah niteny. Ka izy koa ange tsy hita hitraka eo atao hankaiza e. Ohatran'ny mampalahelo koa ny situation misy anazy. Fantatrao ve izany ny anton'iny arrestation iny? Hatreto aloha mbola tsy fantatro fa efa nisy olona tonga koa ange teo e, détective ny rahampako nitady anazy hono. Misy an'ilay zanak'i Monsieur James izay tsy hita. Ilay zanak'ilay talen'ny orinasa ilay nividianako piso ve? Izy indrindra. Efa fotoana maromaro izy io no tsy tsy hita. Ka inona moa tompoko ny ifandraisako amin'izany tsy fahitana an'io zaza io izany? Izy aloha tsy zaza intsony e. Efa azo lazaina fa majeur mihitsy izy. Hay efa matotra? Ie, ka raha ny re sy hita dia hita niaraka tamin'ny fiara nitondra anao nankany amin'ilay société an-drainy io tovolahy io omaly. Aa! Raha ny tsy nisy afa-tsy za sy ny mpamiliko irery anie no tao anatin'io fiara io e! Ka izay mpamilina izay mihitsy ilay izy. Ary sao dia mba olona mitovy kosa ny arany? Hay, izay izany ilay olona nolazain'i Sahoby hoe tonga tato aminao tato dia avy eo nareo niaraka nankany amin'ny chantier? Dia izay mihitsy ilay izy ka. Nefa ry zareo nirahanao? Ka efa naka rendez-vous tamiko mialoha tamin'ny maraina io détective io hihaona amiko hono. Dia izay ny antony nandefasako an'izy ireo dia handehandeha any dia dia avy eo aho tsy ho hitan'ilay détective eto. Hay, nafeninao izany zareo? Afeniko ahoana ary? Raha mba fantatrao ange ny tantara mahazo an'izy zareo iny dia tsy tsy hiteny an'izany ianao. Dia inona izany no atao raha ohatra ka hoe voaheloka ho iray tsikombakomba taminy tsika? Aza atao momba an'izany re ianao e! Efa nafarako tsara izy fa tsy raha ny soloantoko anazy tsy tsy tokony hamadika anazy izany izy. Dia mbola arovanao ihany izy? Arovako ahoana moa e? Raha mba fantatrao ange ny tantarany dia tsy hanome tsiny anahy ianao. Eny e, izany aloha ihany fa izy Toky anie mpinamana e! Nefa ny tsy nanakarana azy hiaraka amin'ny boky izany efa fantany hoe tian'i Toky iny. Ssy, resaka tsy mitovy re izany e! Iny resaka samy bandy ity resaka olon-dehibe. Dia rehefa ela be Toky mikaoty amin'ny boky sao dia nalefany iny hanainga. Dia hainao ery ny miaro anazy dia avy eo ianao no tsy mahita tory. Tsy zava kosa aloha hazava e! Tsy ny tahotra ny firaisana tsikombakomba no tsy nampahita tory anah a! Fa ny tahotry ny zavatra mety hahazo anazy any poste de police any. Ka inona moa no tokony asanao sainina amin'izany? Hadalana anie no nahatonga anazy any. Aza moramorainao re e! Maninona ary ianao tonga dia malaky mitsara olona ohatr'izany? Raha mba fantatrao mantsy ny tantarany dia tsy hiteny an'izany ianao. Ka ianao izao ny andrasako hitantara an'ilay izy amiko, ianao tsy mitantara. Averiko fa tsy mahaliana anao ange izany zavatra izany e! Odry, fa ahoana mihitsy moa? Zavatra mitranga ato amin'ny anciette misy anah ve dia tsy tokony ho fantatro? Ok re, ao ho tantaraiko aminao ary e! Tsy izany mantsy fa isaky ny manontany ny lasan'lah aty aho dia milaza foana lah hoe mbola ho avy ny fotoana hitantaran'lah an'izany ka ataony izy izao. Tena tsy azoko ilay izy. Nisy détective niantso izay lesy an ry Bolida. Misy olona tedaviny hono. Izy aloha tsy nanonona ny anaran'ilay olona tedaviny fa mahagaga anah fotsiny dia efa ela ihany nananako an'ireo ekipako ireo mbola tsisy nitedavina izany tamin'ireo dia elah izao no vao haingana dia izany no mahatonga an'izany enquêteur izany ho avy eto hono. Ka efa nametraka fitokisana tamin'lah dia tiako mba hatoky anah koa lah momba an'izany. Humm tena marina izany chef a! Fa mametraka fisaorana aminao aho, mametraka fisaorana anao noho ireo fitokisana napetrako tamiko satria na ny fandraisana anao tato amin'ny orinasanao fotsiny aza dia tena zava-dehibe tamiko loatra iny satria olona tsy nanan-kialofana ange aho no nentiny tokotany amin'ny bar e! Dia nefa noentiny taty aminao ary noraisinao tamim-pitiavana. Nanokatra ny varavaran'ny orinasana aminao ianao ary afaka nisitraka an'izany aho. Tsy vitan'izany koa nefa fa mbola nametrahanao andraikitra goavana ihany ny tenako izay ankinan'ny orinasanao tokoa ilay izy. Dia tsy n'inona moa izany fa ny comptabilité. Ka fisaorana eram-po eran-tsaina no ataoko anao chef a. Tena misaotra anao aho, misaotra. Ohatran'ny mba mahaliana anah koa lesy ry Bolida no mahatonga an'lah tsy nanan-kialofana izany. Nefa ianao ohatran'ny olona mahay e. Ny tena marina chef a, azo lazaina hoe zanak'olona manan-katao ihany ny tenako. Kanefa ny reniko moa efa maty. Ary nipetraka tamin'ny raiko sy ny renikeliko aho. Marihiko eto fa tsy tsy nanana, tsy tsy dia nifankahazo loatra tamiko ny renikeliko io. Na azoko lazaina mihitsy hoe somary nanana fankahalana an'ahy. Nefa niteraka vavikely moa izy sy ny raiko. Dia taty aoriana somary maro ireo olana nifanesisesy ary tonga hatramin'ny hoe raisiko ho fanendrikendrena ilay izy satria azoko lazaina hoe tsy nataoko. Hoe nanolana ny anabaviko hono aho. Tezitra mafy tamin'izay moa ny raiko dia tonga hatramin'izay ny eritreritra hoe ny hanagadra an'ahy. Teo nefa dia tsy hitako tsy hitako intsony izay atao. Lany hevitra tanteraka aho ary izay no nahatonga an'ahy tsy maintsy niala tao an-tranonay. Nandritra an'izay fotoana izay an, ny bebeako foana no nanampy an'ahy. Izy no nanome vatsy ho an'ahy sy ny retraretra tany amin'ny hotel. Nefa taty aoriana noho ny antony tsy dia fantako loatra dia tsy hitako intsony izy, tsy nandalo intsony izy. Ary nanomboka teo aho dia voatery tsy maintsy niady irery amin'izay. Teo aho no voatery tsy maintsy nitady izay vahaolana rehetrarehetra hiatrehako amin'ny fiainako. Ary nandalo tao anatin'ny saiko ny tsy maintsy hoe hamarotra ny fiarako. Dia lafo moa izy iny. Nefa taty aoriana noho ny hetraketrako ny fiainana, tsy tratra tsy nampoizina loatra dia very, very ilay vola vidin'ilay fiara. Nanomboka teo aho no tena tsy nanana, tsy nanana n'inon'inona, tena boribory aho, ariary be fotsiny aho. Izany e. Ary ilay fanolanana ve aloha tena nisy e? Tsia tompoko. Amin'ny fomba ahoana moa chef ny hanolanako ny anabaviko a? Fa ny tena moa tao anatin'ny ditraditra tanteraka mihitsy tamin'ireny ary tenin'olon-droa no contre tamin'ny teniko irery. Tsy naman-drariny mihitsy aho nandritra an'izay fotoana nisehoan'ilay tranga. Fa ela zany zao. Ny amin'inona? Fa tsy valifatin'ny lava izao. Fa tsy vanana inona? Aza mody fanina eo koa e. Aza moa tena tsy azoko mihitsy izany tianao hatongavana izany. Fa lasa aiza kay le toko taloha feno fandeferana e? Tena miova be mihitsy nge elah e. Zany ary izy vao hoe toko taloha. Nareo ihany ange no nanovana azy. Hay! Efa toko taloha. Tsangamotsy hoe aza manao ratsy ny ratsy. Pli vava fotsiny fa tsy ampiharina akory. Niniana rangahy teneninao eo dia fantatro an, raha tsisy anao tsy voasambotry ny polisy izy an. Iza no tsy voasambotry ny polisy? Tena mahay film mihitsy raha ty ka! Marina e! Enao ange no tadiavin'ny polisy voalohany zay zareo vao nisambotra bolide e! Humm! Dia izany bolide voasambotry ny polisy izany zany mahatonga anao be morale be ohatr'izao? Eny hoa, be morale be hoa za. Fa ianao latsaka ambany io mihitsy no tena mampalahelo anah ny toe-tsainao. Hatramin'izay ela be izay bolida tsy teo tsy niteny anah mihitsy nge ianao hoe tia anah ianao e! Dia rehefa miaraka amin'izay e, zay an, zay ianao vao mody mahita tenenina eo manao toetra tsy zaka. Ianao nge tokony raisiko ohatran'ireny modely ireny e! Averiko fa hoe vazoho mpananatra anah, tena kivy aminao aho. Ianao koa aza be vava eo e! Tsy mbola tsy fantatrao ny zavatra ambadika io. Za rangaha tsy mpiatsara velatsihy ohatranao a, nenah avoakako daholo izay ao am-poko. Mazaka enao tsara tsy mazaka enao mipetraka. Fa inona no mampitabataba andreo ry Ngox a? Hatrary an-tokotany ary dia mba heno mitabataba anareo. Tsy tiako akia ny toetran'io a, saka manafy koa. Ka tsy azoko mihitsy nge ndry e! Ndry na hitabataba eo ary ndry a bolida rehefa any amin'ny polisy. Feno loatra akia ny foko a dia tsy maintsy avoakako, lehilahy tsy sahy miatrika adversaire akory io fa mpamely apitaka. Hum. Io kiny eto amin'ny bolida a! Dia mandeha any ndry mankany amin'ny poste de police a! Dia dia atero any io. Dia inona moa saika teneniko teo? Dia efa misy sakafo nomako ao a, dia ho eto any aminazy any a, fa mety efa tsy nisakafo izy zay hatramin'ny omaly. Drio, misaotra akia nanangona ry reto a! Dia misaotra koa amin'ny tolo-tsaina. Tsy maninona izany akia. Sady amin'izao fahasarotana mahazo azy izao mihitsy no ilainy an-dry. Dia ahoana nefa akia raharaha, za nge tsy haiko na hanao ela na hanao haingana any ho any e! Humm tsy maninona izany fa mandehana aloha ndry fa ataoko nge ny raharaha e, afaka ataoko izany fa tsy maninona. Misaotra akia be a, tena manana namana ndry. Tsy maninona akia a, dia mampamaingana aminazy izany dia vavaka ho anazy akia izay a. Zany a? Merci beaucoup akia be a. Zay akia fa lasa a. Bye bye akia a. Zay zany le surprise akia tenelana a. Ie. Dia faly zany zao elah amizao dia tena 20 lahy lazaina. Faly amin'ny lafiny iray aloha aho faly ihany satria za nahatsiaro vohitsakitsaka be tato fa amin'ny lafiny iray malahelo ihany. Manelo anazy. Ah ndray tsy mety lesy zany Toky a! Elah tena tsy haiko e! Elah angamba no tena mila mangataka hery amin'Andriamanitra mihitsiny elah a! Mba ahafahan'lah miresaka tsara amin'i Bolida elah! Mifamela lesy e! Tena tsy mety nge zany ataon'lah zany e! Sady elah ihany ange no hoe milaza fa minamana amin'i Bolida, minamana amin'i Bolida nefa elah namitaka anazy nefa elah. Dia elah ange nela femboka tamin'ny mbox teo dia nefa jereo efa lasan'ny olona mbox zay elah vao taitra e. Fa za ange nahita hoe tena koba iny nataoko iny e. Mahatsiaro tena mianatra mihitsy aho na dia amin'ny patron fotsiny aza. Fa olona nametrahany fahatokisana manko iny dia na patron koa anie zao mety hoe malahelo. Dia elah koa zany zao mefy hoe mbox zany vao maika efa alamlah, vao maika ary izy mankahala an'lah. Jereo nge zao elah e! Zao zao elah kikisin'ny neny nataon'lah elah zao. Ça va madame? Liliane tompoko. Aiza ho ato fa za koa efa zatra madama koa aloha vao mahita vehivavy. Alina izany tonga matetika aty aminay a! Eh, fitadiavana ange mazaka maniraka e! Izay no mahatonga aiko matetika aty aminareo aty. Mandroso ary tompoko fa za koa variana dia fahanako resaka eto ianao. Mandroso. Misaotra anao. Petrapetraha. Misaotra. Misy vaovao izany an raha azoko tsara? Ka izay mihitsy ny anton-diako aty ka. Raha tsy mitondra vaovao amiko dia tsy mandray karama e! Fa angaha moa ianareo isaky ny mahita vaovao no mandray vola? Gaga, mivazivazy ny ahy zao rehefa contrat efa nifanarahana e. Gaga aho an. Ie. Ary hono, ao nga ramose? Ie, mbola ao izy madama. I madame Catherine sa i madame Mialisoa ny ao? Na i madama na i madama be eny fa na mbola madama de kely ary aho. Misy ilainao an'zareo nga? Ah ianao le miteny amin'i madama no ohatran'ny nampanontany anah. Ie. Fa misy vaovao momba an'i monsieur kely nga? Ka zay moa no anton-diako aty ka, ary ianao zany be fanontaniana be a! Tokony hiara-hiasa amiko mihitsy ianao. Ah, efa andresahan'i madama anah ihany zany fa za koa anie tsy mety raha tsy manontany e! Ee, eny e, rehefa raikitra le bizna ko any dia teneniko ianao hanampy anah e! Variana eto koa fa aleo aloha hiantso an'i monsieur hampilaza hoe efa tonga ato ianao. Ay ok, miandry aho. Salama mademoiselle. Miandry moa sa diso aho? Ie miandry ka! Za no miandry. Fa mahafantatra an'i mademoiselle Miandry izany? Fa aza asiana mademoiselle izany fa miandry fotsiny e! Sarotra koa ny miresaka aminareo patron itony. Hay! Za nga patron anao? Patron ve za? Patron-ko ianao. Dadabe sy mamanareo patron-ko dia patron-ko koa izany ianao. Fa ianao nge tsy afaka ny ho mpiasako e! Ry mademoiselle, ohatray! I Miandy mantsy e! Ka Miandy tsy mianatra? Tsy mianatra aho androany ka. Maninona nareo no tsy mianatra? Tsy hoe zany tsy mianatra fa zany kamo aho. Miala tsiny aloha fa amin'ilay asako koa dia be fanontaniana be mihitsy fa mety hanontany izao ianao dia be fanontaniana be ity rangahy ity. Hay, izay manontany ange dia valiana e. Sady ianao koa ve dia mbola rangahy izany e, ianao ary mbola tovolahy kely io. Ary ndry be vazivazy e. Tsy maninona fa vao mainka tiako ary izany ataonao an'izany ndry izany. Sady nga mbola tsy hainao koa ilay hoe izay mangataka ange dia mahazo e. Tsy nampoiziko koa izany tenin-dry izany fa za nga moa mbola nangataka zavatra e. Mbola tsy nangataka ianao ka. Fa raha misy zavatra tianao hangatahana dia afaka omeko anao. Tsy azoko, inona no tianao tongavana? Izany koa ve dia tsy azonao e? Raha misy zavatra tianao angatahana aminà dia afaka omeko anao daholo n'inon'inona. Eny e, afa-tsy hoe vola ihany. Raha vola mantsy a, dia tsy maintsy mbola miera amin'i papa indray aho. Nefa papa tonga dia an ka. Izany? Chérie ô! Chérie ô! Ohatran'ny tsy ahita-teny mihitsy ange ilay izany androany e! Ka inona moa no teneniko eo? Mitovy izany tsika ko! Na ianao koa aza tsy dia miteny firy. Ka tsy resahanao dia inona no teneniko eo ary hozy ianao? Ka inona koa moa no resahako eo e? Za aza tena kivy be mihitsy. Kivy ahoana akia? Fa inona mahakivy anao? Mahatsapa tena tena ho voahilika mihitsy ato amin'ity trano ity. Voahilika ahoana koa e? Ianao ve akia chérie maitresse de maison dia ianao indray no voahilika? Maitresse ahoana koa? Tsy ho maitresse mihitsy ny ahy raha mbola ato ny mamanao. Tsy ho maitresse na oviana na oviana mihitsy. Ka i mama ange akia chérie tsy azoko ariana izany mamy e. Zany mba any zanany lahy tokana. Ho ataoko aiza ary izy tsy maintsy miara mipetraka amiko izy. Zay ilay zavatra notenenin'i Ndrina. Odry. Ary inona koa no nampalasa saina anao tampoka be teo? Hum, ka mieritreritra ny teninao teo ako. Fa inona tamin'ilay teniko moa izany no mampalasa saina? Ahoana moa no tsy hampalasa saina chérie? Ianao vao io no teny mahatsiaro voahilika. Iza no manilika anao? Voahilika ahoana ianao? Ka marina izany ko. Ianao sy mama izao miresaka. Nga nareo mba mampahafantatra anazy resakareo izany? Inona ny resakay sy mama? Chut. Jereo fotsiny izao tamin'ny maraina e! Manana programme nareo. Nga ianao milaza amiko akory hoe inona ny programme-nareo? Chérie a! Andeha hiasa ange no nandehananako tany koa fa tsy hiaraka amin'i mama mivoaka izany e! Chut. Sa aza indaingianareo e! Mama aza efa hitako vonona be mihitsy ny paoziny. Ah izy izany no vonona. Mama vonona tsy haiko fa raha ny programme-ko manokana dia andeha hiasa. Humm. Na inona teneninao na inona teneninao za tsy mino anao tsony. Dia lasa tsy mifampatoky tsony izany tsika ato an-trano ato koa. Fa inona koa no nahazo anao tany ivelany tany dia mahavita miteny ohatr'izany e? Vao eo anao miteny fa tsy matoky anay sy mamako. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafiso lasa ianao Lasa adala eto aho angamba e. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e. Za ti anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e. Aminao ianao za no love Baby, I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ Baby, I'm in love Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely Ty kely, ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Za sa ro mpiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao ny anah You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô.